izany lehilahy dia andao ny rainy sy ny reniny ka hikambana amin'ny vadiny dia ho nofo iray ihany ireo. Genesis 2:1-4. Ahoana no anovana ny tokantrano toerana feno fiadanana sy fitahiana? Ny fanambadiana dia antso amin'ny firaisana sy ny fiainana iombonana masina ry Ralasaina Bavy-Malala. Rehefa tafarainy mpivady dia tsy miaina ho an'ny tenany intsony fa ho iray eo anatrehan'Andriamanitra, ka mila tarihin'ny fitiavana sy ny fahendrena izany fiainana izany. Ao amin'ny fanambadiana dia zava-dehibe ny fifampitsinjovana sy ny fifampitondrana am-pahalemem-panahy. Tena ilaina tokoa ny fahalemem-panahy ao an-tokantrano ao. Tokony hialana ihany koa ny teny sy ny fihetsika mandratra. Ary matetika manimba mihitsy io teny tsy voahevitra ao an-tokantrano io. Matetika manimba tokantrano maro ny teny na ny fihetsika izay mandratra izay ataontsika io ao an-tokantrano. Na dia vazovazo feno fitsikirana aza satria mety handrava ny fiadanana ao an-tokantrano izany. Koa raha tiantsika ny hoe tokantrano feno fiadanana, tokantrano sambatra, dia mila mandinika vao miteny. Mila mandinika vao manao fihetsika anankiray. Ny teny lazaina amin'ny fahasorana, raha ny taridalana ny jerentsika, dia afaka mamela ratra lalina izany, mitondra ratra lalina. Koa antsoina ny mpivady, miantso mpivady ny tompo amin'ny teny io ity, mba hahifehy teny, hanaja ny tsiraray ary hifampitsabo amin'ny fitiavana sy ny faharetana. Ny fahasambarana ny tokantrano ihany koa dia miankina amin'ny fanetretena sy ny fahaizana mifandefitra. Tsy tokony hisy fanjakazakana na faneriterena, fa tokony hisy fifampiainoana sy fampiheverana sy fandeferana ao an-tokantrano ao. Rehefa miezaka mampihely fahazavana sy hatsaram-panahy ny mpivady ao an-tokantrano, dia lasa toerana feno fiadanana ny tokantrano. Ny fahalalam-pomba, ny fahalemem-panahy ary ny fitiavana madinidinika isan'andro no manamafy ny fatoran'ny mpivady. Ny tokantrano sambatra izany dia tsy vokatry ny vintana. Elao lavitra izany hoe vintana, fa vokatry ny fanarahana ny tenin'Andriamanitra sy ny fahaizana mifankatia amin'ny mpahendrena. Rehefa mifampitsinjo ny mpivady sy mifampitondra am-pitiavana ny mpivady, dia lasa nofo iray marina eo mason'Andriamanitra. Ry mpivady malala, sy izay mbola mieritreritra hoe hanorina tokantrano, aoka isika hianatra hifandefitra, hifampiresaka, hampatokiana isan'andro ary hifampahery isan'andro. Avy alao hitarika ny tokantranonao ny tenin'Andriamanitra, ary aoka ny fitiavana, ny faharetana ary ny fahendrena no hanjaka ao an-tokantranonao, dia ho tonga toerana feno fahasambarana sy fitahiana ary fiadanana avy any an-danitra ny tokantranontsika, ny tokantranonao ihany koa. Andeha fihetsika ambavaka izany hafatra mafonja izany. Rainay izay any an-danitra, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, raha io misaotra anao satria tianao izahay, nomenao tamin'ny fotoana tsara indrindra izany taridalana izany. Ianao tokoa no namorona ny tokantrano ary sarotiny amin'ny tokantrano ianao. Tompo malalo, engane mba ho tanlonaka ny tenanay tsiraray avy, ka haniriny izany teninao izany, ka tsy henonay fotsiny izany, fa iainanay tsiraray avy,
ka ho voavonjy ny tokantrano tsirairay avy izay manaraka izao fandarina izao dia momba anay, ny tontolo andro diavinay sy ny toy any fiainanay dia apetraka feno eo am-pelantananao mba ho voninahitra ao ary ho hitantaratra fa manana Andriamanitra lehibe izahay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.